Diretsika avechanerni ansipriembovou manumkani rezuleu avizou de tsi vachani zavapsuch Cocacola ni Sprite a si Sprite ari fontainsun ni urnasa star napakevchani anatsahatrany fiaramiasany star amin'ny vondrona iraisam-pirenena Cocacola masiny vondrona Castel izay nividiny urnasa star tamin'ny 150 sy 2000 noho ny fikasany vondrona Castel ametraka sy anatanteraka ny vinany mikasika ny tsenam-barotra ny zava-pisotro mamisy gazy ankahalalana eto Madagasikara no antony nampisahatra ny fiaramiasany star amin'ny Cocacola raha ny fanambarana navoaka ny orinasa star androany tsy fantatra mohatra eto raha mbola afaka hividy an'ireo zava-pisotro vokarin'ny Cocacola eny amin'ny mpivarotra ny mpanjifa aorian'ny iray jolay ho avy izao io Antsipirianzary ankoatra ny labiera THB dia ny bonbon anglais ny caprice tonic cristal gino ary ny yuzu izay zava-pisotro misy gazy vokarina manokana ihany sisa no amidy ny orinasa star manomboka ny iray jolay ho avy izao raha ny fanambarana navoaka ny ity orinasa ity androany tsy hivarotra ny zava-pisotro Cocacola sy Sprite ary fontainsony kosa ity orinasa ity manomboka amin'io daty io nanapa-kevitra ny ampitsahatra ny fiaramiasa efa nisy nandritra ny 70 taona teo amin'ny vondrona Cocacola sy ny orinasa star matsy ny vondrona Castel izay nividy ny orinasa star tamin'ny 150 voankazoko fitsaharana ny fiaraha-miasa io raha ny fanambarana ny asa famokarana ny fitsinjarana ary ny fivarotana ireo vokatra Cocacola rehetra ampy amaliana ny filan'ny mpanjifa eto Madagasikara ny zava-pisotro mamy vita malagasy vokarin'ny star raha ny nambaran'izy ireo tsy mbola fantatra kosa hatreto raha efa nisy ny orinasa hafa andray ny fivarotana ny Cocacola sy ny Sprite ary ny Fanta manomboka amin'io daty ny iray jolay io ary koa raha mbola hividy an'ireo zava-pisotro ireo eny amin'ny mpivarotra ny mpanjifa afaka telo herinandro tsy evina fa feno 75 taona amin'nyity taona 2020 ity ny nisian'ny orinasa star izay naorina ny taona 77 falafombavao hafa kosa indray tsy mbola